fompo-pivavahana eto amin'ny Hope Fi Radio. Aleloia, mideran Jehovah ary fanahiko, idiran Jehovah raha mbola miaina koa, eny ankalazan'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Iaraka ivavaka isika angataka ny fanatrehan'Andriamanitra. Ry Tompo masina tsara indrindra any an-danitra, amin'izao ora sy fotoana izao dia ndreto indray izahay manolo tena eto anatrehanao, manolotra ny fo amam-panahinay rehetra mba handre ny teninao sy hanatrika an'izao fotoana na dia amin'ny alalan'ny onjam-peo aza dia azonay antoka fa manatrika any amin'ireny toerana rehetra izay andrenesana izao afatra manokana izao ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ny fo ravoravo sy fiaino hafaliana tanteraka ry mpiaino ajaina no iarabana ianao izay manjo ny onjam-peo Hope Fi Radio amin'izao ora sy fotoana anarahanao ny fandaharantsika fanompo-pivavahana izao. Mino izay eto amin'ny fandaharana fa tsy ho fotoana verimaina izao fotoana ienonao ny fandaharantsika fanompo-pivavahana izao fa andraisantsika ery fitahiana vaovao indray miaraka amin'i Jesosy ny amin'ireo aim-panahy sy zavatra maro isan-karazany izay ho ratovintsika amin'ity anio ity. Ka dia manasanao izay anjoy izany hatramin'ny farany. Amin'ity anio ity dia ny namanao Iavitarel Razakanena no eto amin'ny fanolorana. Afaka minitra vitsy kosa ny anao ny vakiteny fototra dia ny namantsika Dr Jean-Jacques Andriaparany. Anboantsika ny fotoana ary dia andeha hiarantsika amiredina mafy ny hira laharan-kira faharoanjato mihira fihiram-pivaliana. Vucha
Manasantsika handray ny baibolitsika ka anokatra izany ao amin'ny Josoa. Bokin'ny Josoa toko 720 ny andininy 410 sy 510. Josoa toko 720 ny andininy 410 sy 510. Rehefa hitantsika izany dia hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ankehitriny matahoran Jehovah ka manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny famarinana ary ario ny Andriamanitra izay nitompoiny razanareo tany andafin'ny ony sy tany Egipta ka manompo an Jehovah. Nefa raha tsy sitrakareo ny hanompo an Jehovah dia fidinareo anio ary izay ho tomponareo, na ny Andriamanitra izay nitompoiny razanareo tany andafin'ny ony, na ny Andriamanitra ny Amorita izay ponina teto amin'ny tany ho nenanareo, fa raha izao sy ny akoana kosa dia hanompo an Jehovah izahay. Ho tahinana izany teny izany asoantsika sy hanivozantsika fampahirezana. Iaraka hivavaka isika. Ry rainay eo izay any an-danitra, misaotra satria mbola nomena zao sabatanao masina izao izahay. Misaotra noho ny fitantananao ny fiainanay tsirairay avy, nandritra ny nemana iny tamin'ny asa mandraraha rehetra izay natao, tamin'ny adidy maro samihafa izay nitanterahana. Misaotra satria ianao no nanampy anay, nanome anay tanjaka siry fahasalamana nahavitana izany rehetrarehetra izany. Misaotra koa ny mbola nanomezanao anay ny fahasalamana ahafahana mbola miantso ny anaranao ankehitriny. Amin'izao fotoana izao nefa izay Tompo dia mahatsiaro manokana izay ao anatin'ny tsy fahasalamana. Ianao Tompo no angatahanay mba hanome fanasitranana izy ireny tsirairay avy, naiza misy azy ireny. Aoka ho tendrenao ny loharanona retiny raha ny amin'ny hopitaly izy, aoka ianao no hamangy azy ary hanasitrana azy. Raha ny trano, aoka ianao no hanasitrana azy. Ary ianao Tompo no angatahanay fomba manokana mba hanampy ny dokotera mpitsabo na izay fomba fitsaboana rehetra, satria ianao no afaka manasitrana, fa mpitsabo fotsiny ihany ireny olona ireny. Apetraka aminao hatrany koa ny sabatanao ity, mangataka fananao masina mba hanomezanao
fanazavantsaina izay andraisanay izany teninao zany anio fa nanao masina ny enao ampitoetra zany aty-aponay ary taio ny olana maro samihafa izay misy amin'ny fiainany tsirairay avy izay mihainao azo fandarana izao ho anay tsirairay avy ianao Jesosy no angatahanay ampahery ampitraka ary anana fanantenana mandrakarivana izay hibanjina anao satria aminao rery ihany no misy vahaolana izay azo antenaina fa tonona zao vavaka zao no aminaran'i Jesosy miaraka faminany elokay amen. Ho fanomanana ny fomam-panantsika andraisantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity sabata ity dia manasanao hanaraka n'ity hira iray ity.
misaotra an'Andriamanitra lehibe isika ry hava malala sady manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mianakavy ny mpiara-manompo aminareo ny pasteur Ernest Andriamparantsho ihany no mitondra ny afatra eto amin'ity onjam-peo ity tao anatin'izay fotoana lava dia lava izay sy ny mbola ho avy ao anatin'ny toroteny manokana izay natao ampahirezana, natao hianarana, natao anatanjahana sy ampitomboana ny finoantsika. Ka dia ho an'i Jehovah ny voninahitra fa fitaovana ihany isika rehetra sy izao onjam-peo izao. Mifarana tokoa ny bokin'ny Josoa, Josoa 4:20 no hodiniantsika amin'ity androany ity. Ary eto dia manasa anao mba hitsidika ny tranokalan'ny Hope Fire Radio zany satria ao daholo ireo toroteny hatramin'ny Josoa 1 ka hatramin'ity androany ity zany dia afaka tsidianao rehefa ampianarana sy zavatra maro samihafa, conférence izay natao MP3 dia azontsika alainao avokoa zany ary afaka ihany koa renesina zany amin'ny alalan'izany tranokalan'ny Hope Fire Radio zay zany. Ka dia manasanao hitsidika, manasanao hizara, manasanao hiaino mandrakariva satria zava-dehibe loatra izany afatra manokana avy amin'Andriamanitra izany. Ny Josoa 4:20 toko sy andininy eo ampovoambony eo zany no tena tiako angalana lesona amin'ity famaranana ity dia ny Josoa 4:20 andininy fa 4:20 fa 5:20 fa 6:20 dia mitsambika ny ery amin'ny fa 4:20 isika rehefa avy eo. Dia zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Josoa 4:20 andininy 4:20 raiso ny telefoninanao, raiso ny baibolinao raha misy dia ao ka hamaky an'izany teny zany ianao. Dia hoy ny vaky ny teny: koa ankehitriny matahorany Jehovah ka manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana ary ario ny Andriamanitra izay nitomponindrazanareo tany an-tafin'ny ony sy tany Egipta ka manompo an'i Jehovah. Nefa raha tsy sitrakareo ny hanompo an'i Jehovah dia fidionareo anio ary izay hotomponareo, na ny Andriamanitra izay notomponindrazanareo tany an-tafin'ny ony na ny Andriamanitra ny Amorita izay mponina teto amin'ny tany honenanareo. Fa raha izao sy ny ankona kosa dia hanompo an'i Jehovah izahay. Dia hoy ny vahoaka, namaly ny vahoaka ka nanao hoe: sanatria raha afoy an'i Jehovah izahay ka hanompo izay andriamanin-kafa. Fa Jehovah Andriamanitra, izy no nitondra antsika sy nirazantsika nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta, tany amin'ny trano fanandevozana, ary izy no nanao ireny famantarana lehibe ireny eo masontsika ka niaro antsika teny amin'ny lalana rehetra nalehantsika sy teny amin'ny firenena rehetra izay notetezitsika. Dia amin'ny 4:20 dia hoy ny vahoaka tamin'i Josoa: Jehovah Andriamanitra notomponay ary ny feony no henonay. Ary dia nanao fanekena tamin'ny vahoaka Josoa tamin'izany andro izany ka nanome azy lalàna sy didy tany Sekema. Raha lasy anabavy malala, zava-dehibe ny leson'androany zany araka ny voalaza eo. Ho antsika mianakavy dia zao hoe mifarana rehefa nandeha zany ny fitarian'Andriamanitra ny zanak'Israely teny amin'ny lalana rehetra tamin'ny ady rehetra izay natao dia efa azo lazaina hoe efa bien installé ao amin'ny tany Kanana zany zareo zao. Ka tsy maintsy misy fanekena izay atao zany fampatsiahivana ny fitahian'Andriamanitra rehetra. Indraindray tsika rehefa bien installé zany dia manadino ary efa tsy mahafantatra ntsony hoe inona tokoa moa zany rehefa notahian'Andriamanitra sy notantanana dia manana tendance hanadino ny zanak'Andriamanitra ary zay no hoe lasa manompo Andriamanitra hafa indray. Fa eto ny afatra dia zao hoe ankehitriny matahorany Jehovah ka manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Tiako be zany hoe misy olona zany manompo an'i Jehovah fa sady manana zavatra hafa ihany izy tompona, sady manompo zavatra hafa izy, mety tsy hazo tsony, mety tsy chapelet tsony, mety tsy ataontsika hoe rano na makany amin'ny ladoany na fa mbola misy manao double vie zany amin'ity fiarana amin'ny Jehovah ity
zay no mahatonga nito hoe manitrikirika mihitsy izy hoe le sampy tary ve le andriamanitra hafa ve fa samy manana ny andriamanitra hafa zao efa be deaibe andriamanitra moderna zay andanianao ny rondoanao sy ny fonao rehetra ao amin'izany zavatra zany dia zay no andriamanitra ao zany amin'izao fotoana izao. Televizion ve zany, ordinateur ve zany, kilalao isan-karazany ve zany, move playstation zany, move ny tabletinao zany, move inona koa ny mbola azo lazaina mikasika ny hoe mandany ny fotoananao ray manontolo dia reno andriamanitra zay vavahany olona. Fa ankehitriny dia miantso antsika ny soratra masina eto amin'ny alalan'ity boky ny Josoa ity manao hoe matahorana Jehovah manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Indraindray tsika tsy manana fahitsiana, tsy manana zay le fahitsiana sy fahamarinana zay eo amin'ny fanomponan'Andriamanitra fa ohatrany hoe mandeha ho azy zany fotsiny le izy. Misy olona zany tsy tena ao anatin'ny tsara zay le hoe fahitsiana amin'ny fanomponan'i Jehovah sy amin'izay le hoe fahamarinan'Andriamanitra izay mihitsy. Tiako be le filazany azy amin'ny teny anglisy manao serve him in sincerity and in truth. Tsy sincère isika amin'ny fanomponan'Andriamanitra, metsara velatsia isika. Ny atao hoe metsara velatsia zany dia hitan'ny olona rehetra hoe ohatrany hoe manompo, ohatrany hoe mivavaka, fa ny olana maloto fo be le olona, tsy sincère amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Andriamanitra ve ny ivavahanao? Ilay Jesosy miteny hoe mihavana amin'ny zay manisy ratsy aminao mivavaha azy ireo, na iza mitsanganao fahavalonao dia ianao aza mila mivavaka sy mifandray aminy. Ilay Jesosy miteny zay tsy sincère ianao raha mbola tsy ohatr'izay ny fanomponao an'Andriamanitra. Raha vohatra ka misy hoe fisehosehoana sy fizahozahoana zany ny fanomponan'Andriamanitra, fiheveran-tena zavatra sy mahay be, dia midika zany fa tsy sincère ihany koa ny fanomponao an'Andriamanitra. Le hoe le miserve with sincerity and truth. Dia esorina daholo ny Andriamanitra hafa rehetra zany, fa mbola misy manao zavatra hafa ho Andriamanitra nefa sady manompo an'Andriamanitra. Ny volanao ve no Andriamanitra ao? Mamona ve? Ny asanao ve no tena mibahan-toerana kokoa noho ny fanomponan'Andriamanitra sa inona? Fa zany rehetra izany dia tsy mahasoa avokoa, mila esorina zany. Dia mitohizan'ilay fanambarana eto hoe raha tsy sitrakareo ny hanompo an'i Jehovah dia fidionareo anio. Eto zany ny choix, zavatra manaraka dia zao hoe ny safidy izay atao, dia tena hoe miankina amin'izany ny mandrakizay ianao. Manao choix isan'andro isika rehefa malala, tsy maintsy manao safidy isika, tsy misy eo anelanelany. Rehefa hanompo an'Andriamanitra ianao dia manompo an'Andriamanitra, rehefa mitandrina sabata dia mitandrina sabata, rehefa tsy mihinana zava-padina dia tsy mihinana zava-padina, rehefa atao batisa dia atao batisa, fa tsy misy hoe mizara roa sady makato kely makato. Mila manao safidy isan'andro isika, ary ny safidy rehefa ao amin'ny tontolo ara-panahy dia roa ihany: na ianao vary na ianao tsy parifary, na ianao ondry na ianao osy, na ianao fanahin'Andriamanitra no anatinao fanahiny diminy, na ianao fiangonana marina na fiangonana tsy izy mihitsy. Roa ihany ny safidy, tsisy ankoatr'izay. Ka dia fidionareo anio isiny izay ho topoinareo. Mazava ny déclaration ny Josoa, ary tokony ohatran'izany avokoa ny déclaration rehetra izay ataontsika mianakavo hoe manomboka izao dia tena mpanompon'Andriamanitra, hanompo an'i Jehovah. Tsy izy rery ihany fa izy sy ny ankohonany. Ary raha misy zany hoe tena tadiavin'Andriamanitra ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay dia ianao sy ny ankohonanao sarotra ny mitarika ny ankohonana ry havana. Ary Satana mikendry ny ankohonana tsirairay avy fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ta ho tafajorany ny ankohonantsika rehetra ka handovany izany fiainana mandrakizay izany. Satria isika ny safidy hanompo an'Andriamanitra, fidionareo anio izay toponareo hoe iza marina moa zany ny toponareo ny Andriamanitra izay nitompony razanareo tany an-dafin'ny ony ve? Na ny Andriamanitra ny Amorita ve izay mponina teto amin'ny tany honenanareo? Satria tamin'izany dia tena malaza be mihitsy ny Andriamanitra hafa rehetra. Manana Andriamanitra be deaibe na ny Kananita feno Andriamanitra, ny Amorita manana Andriamanitra. Tsy mitovy daholo. Dia ohatr'izany ihany koa ny zava-misy amin'ity fiainana ity, fa na ny karazana
olona zay hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny aza dia manana Andriamanitra kely daholo ary ny sasany aza tena le olona mihitsy ny lasa Andriamanitra tsy ny tenin'Andriamanitra tsoa fa ny tenin'le olona hoe araka ny voalazan'ny pasteur zao afaka ny voalazan'ny bishop zao afaka ny voalaza araka ny voalazan'ny mpaminany ohatran'izao ny apôstôly salam'izao dia rasa renindray ny lasa Andriamanitra ry havana mila mifidy isika tena manompo an' Jehovah ve isika sy ny ankonantsika sa manao alasafay fotsiny tsy ngalangalana fotsiny manaova safidy tsara raha samy manao safidy ihany sarotra ny manao safidy ary sarotra ny hoe indrindra rehefa tonga eo amin'io satria ny Andriamanitritsika zany dia Andriamanitra tsy hita maso tsy mety maty ilay nahary izao rehetrarehetra izao sarotra ny hoe zavatra tsy hitanao maso ka izay mahatonga ny olona hoe mamboatra zavatra azo tsapaitanana efa hatramin'izay mihitsy io zay nahatonga zanak'Israely tafalatsaka ihany koa hoe manamboara sary volamena kely satria te ahita mihitsy zareo hoe io mihitsy ilay Andriamanitra azo tsapaitanana azo jerena maso fa tsy ohatr'izay anefa ny zavatra ny fanomponan'Andriamanitra ary ny zanak'Israely dia tafalatsaka ao anatin'izay ary be dia be ny influence avy any ivelany na ny alitara izay ampiasain'ireny jentilisa ireny dia manana foronana izay mahatonga an'io fitenenan'io anie hoe reny Andriamanitra rehetra reny ve nivavahanareo sarisary kibibibiby kitôlatôlana kivatovato kirandrano zany daholo ny Andriamanitra hatramin'izay dia eo no nahatonga ny Josoa nahatonga ny Jehovah mihitsy hoe tena mila mifidy ry zareo na ny zako na zavatra hafa dia eto moa zany ny zanak'Israely izay tena mahafinaritra dia ilay filazana hoe izahay dia hanompo an'i Jehovah fa izy ny natoy izao anay izy nitondra anay nivoaka avy any Egypte hoy ny vahoaka tamin'i Josoa Jehovah Andriamanitray no tomponay ary ny feo no henonay tsara zany déclaration zany fa moa maharitra tahaka n'inona dia mivadibadika ela ohatra antsika ihany ry hava malala rehefa miaino an' Jehovah rehefa tena hanompo an' Jehovah dia aoka isika zany tena nao déclaration mivaivay mihitsy hoe ny feo no henontsika ary hanompo azy isika manomboka izao lesona lehibe zany hoe tsy maintsy manao choix isika tsy maintsy mandray décision isika ary aoko tena mpanompon'Andriamanitra velona ka tsy anao atsirampina n'izany asa fanompoana izany aoka ho tena sincère tsara isika amin'ny fanomponan'Andriamanitra fa tsy mizara roa ary be dia be ny zanak'Andriamanitra mpanompon'Andriamanitra milaza mpanompon'Andriamanitra fa sady any anatin'ny franc-maçonnerie tsy mahamenatra mihitsy zany dia fantatry ny olona rehetra hoe reny olona reny dia miara-miasa amin'ireo fiarahamonina maizina mivorivory any anaty maizimaizina any mikampana amin'ireo fikampanana lehibe izay fantatra fa ao anatin'izany zany ange everitsika fa moramora zany fa fivarotana fanahy mihitsy zany ary misy be dia be ny tratran'ny tentationy amin'izany mba azahoana toerana azahoana arena be azahoana position eto amin'ity fiainana ity dia mivarotra ny fanahiny mihitsy ny amin'izany sarotra miala rehefa avy eo fa ianao kosa aza mety ho voany zany aza voatarika an'izany be dia be ny mandeha tsy mahita vahaolana efa mafy ny aretina mafy ny fahasairanana dia lasa mandeha mivarotra ny fanahinao dia makany amin'ireny olona aseny misotro rano aseny tetehana kely aseny mamono zay olona tena tianao indrindra aseny be dia be ry havana manomboka izao dia amafiso ny déclaration anao fa ianao dia hanompo an'i Jehovah kosa manomboka izao ny tompony no ampahery antsika amin'izany famaranana amin'ny bokon'i Josoa zany ka tsisy emotra na hiala
fa ho tafavoaka amin'ny farany ary toetra mahafinaritra ao amin'ilay kanana vaovao ilay Jerosalema vaovao rehefa ho avy joela Jesosy Kristy. Ivavaka isika. Andriamanitra misaotra anao noho ny bokyny Josoa ary na eo amin'ny leson'ny sekoly sabata aza dia mbola bokyny Josoa. Tsy haiko mihitsy tompo ny fanahy nitarika ny tenanay ny amin'izany fa mbola tsy fantatro akory hoe bokyny Josoa no dinina amin'ny leson'ny sekoly sabata dia efa nandeha zao toriteny zao. Fanahy ray no mitarika ary za resy lahatra ny amin'izany Jesosy. Te hanovanay ianao ary eo an-dalana makany amin'ny fiainana mandrakizay izahay tahaka ny zanak'Israely miditra ao amin'ny tany Kanana. Ka dia te feo isan'andro aoka mba handray an'ireo lesona lehibe izay voaray ao anatin'ity bokyny Josoa ity. Ary manomboka izao dia safidy anao izay sy ny ankonanay ary tsy hiala fa ianao no Andriamanitra ny tantana anay, ianao no vimbina nitondra ny fiainanay, na nasitrana ny aretinay, nampandresy anay tamin'ny ady izay natrehanay. Ary raha mbola misy hoatrehana aza dia mbola vonona ihany ny sabatra eo avoatsoaka ny komanda miaramilan'i Jehovah no hita ny rahalasiana bavy rehetra izay manaraka n'izao fampianarana izao. Mitahi manokana ny tompon'andraikitra n'ity onjam-peo ity, ny Dr Jean-Jacques sy ny fianakaviany Ray Manontolo sy ireo izay mikely aina fatratra mampandeha an'izany any amin'ny toerana maro samihafa. Ianao Jesosy no hitazy ireo manokana ary dia ho fahombiazana ne izao asa lehibe izay atao izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mahiresa indrindra tompoko ny tompo ny hitantsika rehetra manomboka amin'ny fotoana manaraka zany dia ny boky ny asan'ny apôstôly ivadika any amin'ny testamenta vaovao isika. Io ihany koa zany dia anisan'ny boky lehibe sy tsara indrindra izay tohizantsika ny asa amin'ny asa fianompona sy ny asa fitoriana. Ka dia izay indray zany ny boky izay hodiniantsika mandritra ny toriteny asala amin'izao. Mahiresa tompo. Misaotra an'Andriamanitra lehibe indray isika satria mbola afaka nandria ny teniny manokana izay noentiny mpanompony teo iny. Ankehitriny dia ny firarointsoanay dia mba hitoetra aty anatintsika tsirairay avana izany teny izany, tsy handalo fotsiny amin'ny sofina fa mba hitondra fiovana ara-panahy eo amin'ny fiainantsika. Ary ny fanirinay moa zany eto amin'ny Hope Radio dia ny anandratra fanantenana amin'ny fiainantsika tsirairay avy ireo. Ankehitriny dia mifarana sahady ny fandaharana fanompom-pivavahana amin'ity androandroany ity, fa manome fotoananao indray izahay amin'ny herina ny toy izao eto amin'ny Hope Radio. Narainao teo fanompom-pivavahana eto amin'ny Hope Radio. Azonao atao ny mamerina miaino
sy maka izao fandaharantsika izao ao amin'ny tranokala fanantenana ho anao .org/fanimpom-pivavahana
dia manome velomanao indray a mandra-piona amin'ny manaraka indray. Ho sabata feno fitahina, ho sabata feno fahasambarana, ho sabata feno fifaliana ny ity tontolo androntsika anio ity.